Mpianatra feno sisona le fanody, mpianatra vehivavy iray no feno sisona tendany nandeha nianatra tany Antsihy ka voatery nalefa ny mpampianatra nody avy hatrany. Kilasy première any amin'ny lycée Antsihy moa ity tovovavy ity, ary ny namany sy ny mpampianatra izay nampianatra tamin'io fotoana io no nahatsikaritra ka nampody azy ilay mpampianatra. Tompoko vavy sy tompoko lahy, mialohany herisoantsika amin'ny zava-drehetra ato anatin'ity video anankiray ity dia toy ny mahazatra ary tsy miova, aza adino ny miabone ny chaîne antsika, aza adino ihany koa ny manao j'aime ny video noho ny farany dia aza adinona ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha idirantsika izany fanaovana abonnement izany, mialohany herisoantsika amin'ny votoatin-dresaka izay ataontsika ato anatin'ity video anankiray ity. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Ity hafatra izay nomeny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina ity no hanombohantsika ny filazana ny zava-misy ato anatin'ity video anankiray ity. Anisan'ny hafatra izay mahavelom-panantenana, anisan'ny hafatra izay mahavelom-bolo ihany koa ity hafatra izay nambaran'ny filoha tao anatin'ny pejiny ity. Fanjakana manankaiko vahoaka, manampahefana eo anilan'ny vahoaka, hoy izy raha nanao ity fanambarana ity. Izany no lalantsaina napetratsika hatramin'ny fotoam-piasana voalohany. Taratasy mpanjakana no antony hiakarana any Antananarivo, miampy ny fivezivezena, fotoana vola no lany, miampy harirahana ho ana taratasy mpanjakana. Nefa vao fanombohana iny ho an'ireo kinasa sy teny kinasa, hoy hafatra izay nambarany ity filoha ity. Anisan'ny tsipihiny manokana ihany koa ny hoe ireo ady eo anivon'ny fitsarana, indrindra ny resaka tany izay tambanjotra iray mantolo no ao ambadika. Tsy mandeha lavitra intsony fa ato amin'ny distrika ihany no tsaraina, ary ho enjehina hatramin'ny farany izay tratra miray petsapetsa amin'ny resaka halatra tany izay any vahoaka mihary. Izany moa anisan'ny hafatra izay nambarany filoham-pirenena ny tao anatin'ny pejiny, koa dia lazaina aminareo rehetra ato anatin'ity video ity. Koa satria amin'ny resaka ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina isika dia mbola izy hatrany no resantsika, satria anisan'ny hafatra izay nambarany ity ny minitra vitsy lasa izay. Notokanantsika ny tribunaly ka anankaiky ny vahoaka ny hasam-pitsarana, ary manomboka izao dia eto amin'ity fonja ity no hamitany saziny ireo voaheloka fa tsy voatery ho tsinjaraina amin'ny antanimora na tsy afaha intsony, hoy fanambarana izay nataon'ny président de la république de Madagascar, tsy iza moa izany fa Andry Nirina Rajoelina. Ary no hamafisiny ihany koa ny hoe misy nefa ireo voafonja izay afaka mandray anjara amin'ny asa fampandrosoana, koa ho an'izy ireo dia hisy fampiofanana hahafahany mianatra asa ivelomany rehefa mivoaka ny fonja, sady fanohanana azy ihany tsy hiverina intsony amin'ny asa ratsy nampigadra azy. Izany sy izany moa ny hafatra izay nambarany filohan'ny republika ny tao anatin'ny pejiny ny minitra vitsivitsy lasa izay, koa dia lazainay ato anatin'ity video ity mba hahatonga ianareo mpanaraka an'ity chaîne ity aharaka foana ny zava-misy sy ireo rehetra mandalo ary ny vaovao misongadina ao a Madagasikara. Rehefa voalaza ary ny mikasika an'izay, ndeha resika hilaza ny zavatra hafa izay tokony ampahafantarina sy ny hafa izay tokony ho lazaina sy ireo rehetra izay tsara ho fantatra. Any Mahajanga moa ny manaraka izay ho lazaintsika raha araka ny loharanom-baovao izay navoaka ny Crépin Bendranahary. Resaka lozam-pifamoivoizana moa izy ity, zazavavy ray no maty, zazavavy kely iray 4 taona no maty, voadonan'ny 4 iray ny omaly teny amin'ny EPP fiarovana any Mahajanga. Mbola tsy fantatra ny tena nahatonga ny loza fa andrasana ny fanampim-baovao ny amin'ity trangana lozam-pifamoivoizana izay niseho tany Mahajanga ity. Rehefa voalazantsika ihany koa ny trangana lozam-pifamoivoizana izay niseho tany Mahajanga iny, ndeha resika iresaka kely ny mikasika ny fonja sy ny vaovao avy any Amponja. Resaka gagazo moa ity hoy ny fomba fiteny, ankoatrany ny mangahazo hambolo vary ihany koa ireo tompon'andraikitra eny amin'ny sampandrarahan'ny fonja manomboka izao. Isany hisorohana ny tsy fampian-tsakafo eny amin'ny fonja io fambolena vary io raha araka ny nambaran'ny ministry ny fitsarana Rakotomandimby Benjamin Alexis ny omaly. Nandritra ny fitokanana ny fonja ny Avaradrano no nanambarana izany fanambarana izany.
Anisan'ny vaovao tsara sy vaovao mahafinaritra moa izany satria hamboly vary ihany koa ireo tompon'andraikitra eny amin'ny sampandrarahan'ny fonja manomboka izao. Zay moa ny mikasika ny vaovao avy any am-ponja, ndeha risika hilaza ny zavatra hafa izay misongadina ihany koa ao anosy Madagasikara hatrany. Hiresaka kely ny resaka fanatanjahantena isika indrindra ao amin'ny tontolon'ny baolina kitra. Voasazy tsy afaka miatrika ny lalao iray i Sony Layton, tsy afaka hiatrika ny lalao Ionany Bareyan'ny Madagasikara sy Tinozia amin'ny volana Novambra ho avy zao i Sony Layton satria efa nahazo karatra mavo indroa izy. Tsy ahivona moa fa efa nahazo karatra mavo izy tamin'ny lalao nionana tamin'ny Tinozia ny volana Septambra lasa teo, dia mbola nahazo izany indray izy omaly tamin'ny lalao nionana tamin'ny Gambia. Nohon' izany dia voasazy tsy afaka miatrika lalao iray izy nohon' izay karatra mavo izay, nefa nazaninatsy zany dia mahireza foana ho an'ny Barea de Madagasikara ary isika dia manohana foana ny ekipam-pirenena malagasy. Mbola miresaka an'izay ekipam-pirenena malagasy zay isika dia nanome hafatra ny kapten'ny Barea teo aloha, tsy iza moa izany fa Abel Anse. Toy izao moa ny hafatra izay nambarany mahatsiaro ny taloha i Abel Anse hoy izy: malahelo ireo dada generation ireto izao zany, hoy ny kapten'ny Barea teo aloha, tsy iza moa izany fa Abel Anse. Dia ireto ny sary izay navokany. Tsy misy tsy mahafantatra izany Abel Anse izany raha mbola olona mpankafiny baolina kitra malagasy, satria anisan'ny tena nametraka tantara tao anatin'ny Barea izany, ary indrindra tamin'ny kanina izay niakaran'ny Madagasikara tamin'ny quart de finale iny dia niezaka mafy i Abel Anse, ka ankehitriny izy nandefa hafitra ny hoe mahatsiaro ireto dada generation ireto aho zany, hoy izy. Ino moa resaka fanatanjahantena sy ny tontolon'ny baolina kitra, ndeha resika hiresaka kely ny mikasika andriambavilanitra izay tena nametraka tantara ihany koa ary nanana ny lazany, tsy iza moa izany fa Ramatoa Lalatina Rakotondrazafy. Hoy Lalatina Rakotondrazafy raha araka izay navokany pejy anankiray izay mitondra anarana hoe politika ranoray: nalefa namana tamiko ity hafatra ity ao anaty komantera, fanahiniako nozaraina nohon ireto zavatra roa ireto izay voamarina foana, na ny tia na ny tsy tia dia samy mihaiko fa niasa isika tamin'ny andraikitra nankinina tamintsika ary tena nahavita. Ireo tsy tia dia tsy misy antony mazava ilay tsy fitiavana ankoatran'ny fialonana izay efa hitany tansimena ny fanafodiny, fa dia tsy tiana tsotro zao fotsiny ilay olona ireny izy ilay tsisy fanafany satria miompy fankahalana ao anatiny ao. Izany moa anisan'ny hafatra izay nambarany ity Ramatoa Lalatina Rakotondrazafy, ilay ministra teo aloha izay tena niasa ary nametraka tantara, indrindra nanatanteraka ireo rehetra izay nankinina taminy. Mazava izany fa rehefa tsy tia azy ianao dia miompy fankahalana ary miompy fialonana ihany koa, fa tsy misy antony tokony ankahalana azy raha araka ity fanambarana izay nataony ity, satria tokony tia azy daholo ny olona rehetra satria tena niasa izy ary tena tonga lafatra. Eny tsy misy olombelona tonga lafatra fa tsy misy antony izay tokony ankahalana azy raha fitinina ireo rehetra izay voalaza. Zay ihany koa ny namarana ny videontsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy, koa dia mankasitraka anareo rehetra na vitany hain'ny video hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato. Zay fa tsy halavenay ny resaka, hametra veloma izahay, veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray ny manao ny misimisy. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy, gaby oye, tsao tsao amin'ny manaraka indray yo.